Niseho tamin'ny fanahy. Teneno Fanahy Masina fa firenena tia firenena, fa firenena manan-karena ao Ianao. Teneno Fanahy Masina, teneno Fanahy Masina, mitondra ny tanora any aminay. Fanahy Masina, Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Alléluia. Let the truth of your kingdom reign in us. Eto ny Fanahy Masina, eto ny Fanahy Masina, aleloia, manatrika antsika izy, manatrika antsika, aleloia. Raha nizara ny révélation teo zao a, dia mahita anjely mandehandeha eran'ny trano, mahita anjely, aleloia, aleloia, aleloia. Ary mbola eto izy manatrika antsika. Harabaseka rabababa. Haleloia, Tia Fanahy Masina. Holy, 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 holy. Tu es saint, Papa, tu es saint, Papa, tu es saint. Alléluia. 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 Tu es saint, Seigneur, tu es saint, Saint-Esprit. Tu es saint, Yahweh, tu es saint, Papa. Tu es saint, que ta puissance est là, que ta puissance descend ici. Ny herinao Fanahy Masina idina eto, ny herinao hiteny eto, ny herinao Fanahy Masina manatre eto ianao, manatre eto ianao, manatre eto ianao Fanahy Masina, idina eto ianao, idina eto ianao, idina eto ianao Fanahy Masina. Maria Basekarababa, Ora Basekariababa, Holy, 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 holy. Hallelujah, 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 hallelujah. Tu es saint, tu es saint. Je t'adore, Papa. Je t'adore, Yahweh. Je t'adore, Yahweh. Elohim Adonai, Elohim El Shaddai. Mon ami fidèle Saint-Esprit, mon ami fidèle Yahweh. Erabaskaraba. Oh, Yababa. Oh, je te loue, je te loue, je t'adore. Je te loue, je t'adore, je te glorifie. Alléluia, le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. C'est lui qui est assis sur son trône. C'est lui qui est assis sur son trône. Alléluia. Et Jésus. Alléluia, Alléluia. Merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit. Alléluia, Alléluia. Vavaka atsika. Alohan'ny tondrako ny hafatra. Amen. Vavaka atsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra o, misaotra anao Fanahy Masina fa manatrika eto ianao. Misaotra Fanahy Masina fa hiteny eto ianao. Misaotra Fanahy Masina amin'ny herinao, amin'ny hositrao, ny famangianao, ny anjelinao izay manodidina anay foana miaro anay. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy eo fa eto ianao amin'izao fotoana izao hiteny aminay. Eto ianao amin'izao fotoana izao hiteny aminay. Maraba sekarababa. Hariabakariabaskaraba. Ny voninahitrao Jesosy no hiposaka, ny voninahitrao, ny hazavanao hipotraka, hiposaka Jesosy amin'ny firenenay. Ny hazavanao, ny herinao Jesosy hiposaka eto amin'ity androandroany ity, amin'ity alina ity. Anodidina anay ny herinao, ny fahazavanao. Haleloia, misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia, amen. Amen, amen, amen. Alohan'ny hitondrako ny fahitana hitako, vakintsika ny Apokalypsy, Apokalypsy 22, andininy voalohany sy faharoa. Alléluia. Apokalypsy 22, 1 à 2 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izy naneho ahy onin'ny ranon'aina, nanganohano tahaka ny vato kristaly, nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny Zanak'ondry, teo afovoan'ny lalambeny, ary teny andaniny roa amin'ny ony nisy hazon'aina mamoa voa 12 samy hafa, sady mamoa isam-bolana, ary ny ravin'ny hazo dia ho fanasitranana ny firenena maro. Haleloia! Averiko indray mandeha ny tenin'Andriamanitra. Apokalypsy 22, 1 à 2. Anaran'i Jesosy. Ary izy naneho ahy ony ranon'aina. Naneho ahy ony ny ranon'aina. Raha nivavaka teo aho dia nahita rano. Sahalan'ny rano aho. Aleloia. Ranon'aina manganohano tahaka ny vato cristal. Manganohano, aleloia, tahaka ny vato cristal nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra ny Zanak'ondry sy ny Zanak'ondry. Izany hoe io ranon'aina io izany izay nivoaka avy teo anatrehan'ny seza fiandrianana, seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny Zanak'ondry. Midika izany fa le ranon'aina, le rano, satria za raha nivavaka teo nahita rano dia avy amin'Andriamanganohano, avy amin'Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianany mihitsy izany sy ny Zanak'ondry. Aleloia. Teo afovoan'ny lalambeny ary teny andaniny roa amin'ny ony, ary teny andaniny roa amin'ny ony nisy hazon'aina mamoa voa 12 samy hafa. Amen. Dia rehefa nahita an'ilay rano aho dia manodidina maitso, manodidina maitso, haleloia. Dia miverimberina amin'ny tenin'ny Fanahy Masina hoe maitso, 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 Madagasikara maitso, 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 haleloia. Dia misy hazo mamoa voa 12 samy hafa ao. Dia nanazava ny Fanahy Masina zany fa ao amin'ny firenentsika dia feno hazo voajanahary, hazo mbola tena hoe naturel noharian'Andriamanitra, amen, dia tena hoe mbola tena hoe hazo mbola hazo izy tsy hita, zay fanazavan'ny Fanahy Masina, tsy hita hoy izy any amin'ny firenena maro samihafa tsy ahitana an'izany hazo ao amin'ny firenentsika zany. Amin'ny firenena rehetra maneran-tany zany, ny hazo ao amin'ny firenentsika zany dia miavaka mihitsy ny nanaovan'Andriamanitra azy, aleloia, hazo mamoa voa tsara, aleloia, dia eto izy miteny hoe sady mamoa isam-bolana, aleloia, Jésus, ary ny ravin'ny hazo dia ho fanasitranana ny firenena maro, amen, le ravin-kazo zay mihitsy nazavain'ny Fanahy Masina, le ravin-kazo izy ao amin'ny firenenareo izy, dia azo anaovana fanafody be dia be, haleloia, ny ravin-kazo ao amin'ny firenentsika dia ho fanasitranana firenena maro, avy ao amin'ny firenentsika mihitsy izany no misy, haleloia, fanafody ho fanasitranana firenena maro ry havana, oh Jésus, haleloia, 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 quelle révélation le Saint-Esprit m'a dit. Quelle révélation, révélation omen'ny Fanahy Masina ho an'ny firenentsika. Manan-karena hoy izy ny firenentsika, manan-karena Madagasikara. Fa ny mampahatra ny firenentsika dia tsika tsy mandeha araka ny fahamarinana, tsika tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy mankatò Azy. Hany ka miafina eo anatrehantsika ny zavatra harena nomen'Andriamanitra ho an'ny firenentsika. Miafina ho antsika. Haleloia. Lasa ny firenena hafa no mitrandraka ny harenantsika ao amin'ny, mitrandraka ny harena ao amin'ny firenentsika. Ny firenena avy any amin'ny firenena hafa no tonga maka ny harenantsika ao. Haleloia. Tsika indray no mamatra ny firenentsika nefa manan-karena. Ny tanora hoy ny Fanahy Masina ao amin'ny firenentsika dia tokony hanan-karena. Ya rabasika rabababa. Zezy, tokony hanan-karena ny tanora ao amin'ny firenentsika. Misy zava-dehibe azo atao ao, noharian'Andriamanitra ho antsika, ho an'ny firenentsika, ho an'ny Malagasy, ho an'ny tanora, azo trandrahana tsara ho fampandrosoana ny firenentsika, hampivoatra ny firenentsika. Haleloia! Fa itsika indray no mihazakazaka mankany ivelany. Haleloia! Be dia be ny tanora miala ao amin'ny firenentsika mankaty ivelany satria nahoana? Satria. Itsika indray no mamatra ny harena ao amin'ny firenentsika. Ny tenin'ny Fanahy Masina, hitako le fahitana, nahita rano aloha zaho dia maitso manodidina azy. Dia maitso dia avy eo mahita tonga dia miditra anaty ala be dia be ala. Hitako, arabasika rababa. He rabaseka rabaseka rabaka rabasika rababa. Haleloia. Hitako le hazo be dia be. Tenin'ny Fanahy Masina hoe le ravin-kazo izy, ny hazo ao Madagasikara hoy izy dia fanafody, fanafody ny ravin-kazo, manasitrana, haleloia, manasitrana aretina maro.